Sosialin'ny mponina fianakaviana am-polony eo eo no tsy manan-kialofana amin'izao fotoana izao noho ny ady tany izay miseho eny Soavimasoandro eny. Miorina manamorona ny tanimbary ny toeram-ponenan'ireto mponina ireto. Ny maraina teo moa dia tonga teny an-toerana ny vadintany hanatanteraka ny didy. Raha ny fitantaran'ireo mponina eny Soavimasoandro dia nisy nividy ny tanimbary eny an-toerana ary tafiditra ao anatin'izany ny tany izay nanorenan'ireo mponina ny tranony. Androany maraina araka izany no tonga teny an-toerana ny vadintany nandrava ireo trano maromaro izay manamorona ny tanimbary novidian'ilay tompony. Izy moa izany fanatanterahana didin'ny fitsarana no nataoko amin'ny maha vadintany ahy. Dia milaza hoe didiana ny fanondrahana fandroahana an'ireto olona ireto sy ny fandravana ny trano naorina eo amin'io toerana io satria tany manan-tompo izy io. Nambaran'ireo mponina moa fa tsy nisy ny fampandrenesana na taratasy mampilaza azy ireo ny tokony hialany teny an-toerana ary tsy teo anatrehan'ny tompon'ny trano no noravaina ny tranon'izy ireo. Raha nitsangana azo rehetra aty dia izao zavatra hitan'ny masonareo izao e! Izay tsy nahare taratasy, tsy nahazo fampilazana. Anefa izao izay any am-piasana no nantsoina. Nantsoina amin'ny telefaonina hoe nisy navoakan'ny olona ny entana ety an-trano. Dia izao hitanareo izao. Tsy fantatra intsony izao, vaky, vaky ny entana, very, tapatapaka, potipotika hitanareo izao zavatra Dossier zao very ny kara-pifidianana izay mety tsy ho hita intsony mihitsy satria Tsy hita intsony ny taratasy le rehetra lamba tao anaty buffet navoakan-dry zareo dolidoly any hitanareo zao izao e miparitaka be ny buffet zao ody zao dia tatato ny lambanay zao tamin'ity toerana ity zao navoakan-dry zareo dolidoly tsisy Navoakan-dry zareo daholo ny entana, izy no namoaka azy, izy no nanadidana ny trano. Izay tsy nandrodana fa izy no tonga dia nanala azy. Nanomboka tamin'ny 8 iny sa tamin'ny firy izy nanomboka nanao an'iny? Tsy araka intsony ny lerako. Dia misy entana izany ianareo tsy fantatra hoe Tsy fantatray, tsy hitanay hoe Eny e, za za zany zao e, za no tena nahita ny nentim-boa zany a, fa za zany tsy naharay tsy naharay taratasy a, fa ndrefa ny tonga le polisy le maître iny zany de za ozy ahoana ny atin'ny tsy mbola mandrangah ny entan-drangah ozy fa ndre nefa oviana ny taratasy no tonga taty amin-drangah. Izany ndrefany an, sahako manangatahana eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy nandray an'izany ny tanako ary tsy nahita an'izany ny masoko ary tsy nahita an'izany taratasy izany aho fa za andeha dia hiasa. Na moa ny asako dia somary sahala ny hoe makamaka vilon'olona eny ananona eny izany izay mba karamako fa ny vadiko izany mandeha mivarotra any ananona any, mandeha mivarotra any tetety mivarotra any. Dia avy nahandro an'ilay sakafon-danako avy mianatra aho izany vao izay vao Vao handeha dia vao handeha zany dia tonga dia polisy nefa no tonga teo teo amiko teo, gaga be aho. Dia ireo entana ireo zany tonga dia hoe ahoa tonga dia voay ny entana ozy, be dia be izy no indray namoaka ny entana tao zany. Dia tonga dia navoakany ny entana teo anaty buffet zany navoakany daholo. Dia hoe aleo mba hilamina hoa fa ny dossier koa ao anatin'ireo an'ireo tsy fantatro koa zay nampirina madamako ny volanay na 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 aiza na aiza fa aleo aloha mba hohanina fa mba efa nantsoina téléphone izy tompoko aleo mba ho avy izy. Andreo fa tsy anona kosa hoe dia tsy hisy an'izany eo fa tsisy very ny entanao fa anao fotsiny. Dia miteny an'ilay zavatra moa zany hoe reny misy dossier ka ny tsy nalainao izy fa ndre za taitra tampoka zany tamin'le anona manao ahoana moa anao raha tongavana manam-pahefana tampoka zany zavatra tsy tsy zavatra anona hoe zavatra nataonao ohatra hoe manam-pahefana no tonga ao aminao tampoka. Sady manambana anao ao amin'ny resaka kalaky zany anie entakentana zany. Tsy fifampiresahana fa tonga dia tonga dia tonga vao maraina be teo fotsiny izy dia tonga dia izany no nataony teo e. Tonga dia nipiriny tao ny trano dia navoakany tao daholo ny entana. Tsy anazy ny trano fa anay ny trano. Ah hoe ho totorana hono io tany io, vidy an-dry tanimbary izy dia tisa ny lalana andehanany dia totorana ny tany nefa dia izay no nanodadany ny tranonay. Izy tsy mifampiresaka aminay, omeo lalana eto izay fa hanolotra tanimbary. Fianakaviana maro ankehitriny no fantatra fa tsy manan-kialofana ary mitaraina mafy noho izao zava-mitranga izao satria tsy manan-kaleha izy ireo, ny andro rahateo fahavaratra ka mangataka ny hijerevana ny momba azy ireo akaiky.